Amin'izay fa sao dia lasa lava loatra resahana kely aminareo mpijery vokatra azo amin'ny toaka. Ny toaka leretsy ratsy fa tsara ny olona maninana azy fa misy mantsy ny sarin'adala vao mamy dia mila ary zay rehefa mamy zany ry zalahy lasa madokona be. Kanefa raha raikitra ny combat dia lasa mitsoaka mandeha. Amin'izay rehefa tonga ao an-trano zalahy dia vady ny tombo vonoina. Aza miditra loatra an'izany rangahy raha tsy zaka le toaka janona. Mizara roa mantsy io toaka io an'ny olona sy an'ny alika. Ny tena loza sy hafa tokoa dia ilay toaka kisoa. Henon'ny olona mantsy zareo rehefa mamo dia lasa matory ry akama. Fa ny toakan'alika dia mivovo tabataba eraky ny tanàna. Toaka kisoa ndray dia zao ry zalahy manakataka sady mandoa. Dia mihosina daholo na ambony na ambany ary rotsaka ny pataloha. Efa nizara ny nahita fa matory azy dadan'ny lita. Tsy nandinika izy amin'izany fa ny ankizy dia nanany ihany ny ankizy hoe io ry toaka ampijalio, io ry toaka ampatorio. Io ry toaka ataovy mandoa ataovy mipipy Hoe inona moa ary le tombotsoa fampirafesana ho any Tsy tadidinareo teo ambony alitara nanaiky sy nanao voady Hoe lambana koa ny fitiavana ka tsy misaraka raha tsy efa maty Tena mandratsy ary be avelao aza miditra loatra an'izany Dikan'ireny efa fantatrareo fa hanakorontana ihany. Koa dia amporisihana ianao hampirafy hanao ny tsy tokony hatao. Fa rehefa misaraka nareo roa mety lasa ny vadinao. Tsisy tanana nefa tsy nandray maloto fa rehefa misasa madio. Raha nisy nanao an'izany aza reo atsaharo manomboka anio. Raha tsy vadinareo no nanao izany. Fa mba naninona loatra? Nifampiresahana be vao ny tsy ampy izany ady nefa tafahoatra. Zay be sigara mba miteny ihany fa kibo malaika nandratsy. Hoe inona moa raha dia efa azo amin'ny olona zay nampirafy henoy tsara. Misy fanontaniana ry akama ka samia raha mba meno tsara. Manontany zahay mpihira gasy ka mila valiny mantsy. Tsy ataoko mora fa ataoko mafy. Dia hafa daholo ze tsy mampirafy. Amin'izay efa sao dia lasa lava loatra. Resahana kely aminareo mpijery vokatra azo amin'ny toaka. Ny toaka leretsy ratsy fa tsara ny olona maninana azy. Fa misy mantsy ny sarin'adala vao mamy dia mila. Amin'izay rehefa mamy izany ry zalahy lasa madokona be. Kanefa raha raikitra ny combat dia lasa mitsoaka mandeha. Amin'izay rehefa tonga ao an-trano zalahy dia vady ny vovo vonoina. Aza miditra loatra an'izany rangahy raha tsy zaka le toaka janona. Mizara roa mantsy io toaka io an'ny olona sy an'ny alika. Ny tena loza sy hafa tokoa dia ilay toaka kisoa. Henon'ny olona mantsy zareo rehefa mamo dia lasa matory ry akama. Fa ny toakan'alika dia mivovo tabataba eraky ny tanàna. Toaka kisoa ndray dia zao ry zalahy manakataka sady mandoa. Dia mihosina daholo na ambony na ambany ary rotsaka ny pataloha. Efa nisy anie ny nahita fa matory atsy dadan'ny lita. Tsy nandinika izy amin'izany fa le ankizy dia nanany ihany ny ankizy hoe.